De faletrany miarabantsika mpanaraka sy tapaka fitalavitra TV Plus Madagascar amin'izao alina izao ary manasatsika ihany koa anaraka izao fotoany fampalambavao izao hatramin'ny farany ny tenako sy ny mpanao gazety Gracien Andretoerana moa niaraka aminao amin'ny tendroany ity miaravanao Gracien. Miarabanao Njaka Andriamahery, miarabantsika ihany koa manaraka ny fampalambavao amin'izao alina izao. Toy izao ary ireo lohatenim-baovao tapany voalohany. Mariky ny fiatombohan'ny fiaraha-miasa matotra eo amin'ny lafiny ara-diplomasia, sehatry ny toekarena, sehatry ny fampiasam-bola sy ny fandrarana eo amin'ny Madagasikara sy Rwanda, ny fihaonana manokana ataon'ny filohan'ny Rajoelina sy ny filoha Rwandais Paul Kagame nahatra ora iray to amin'ny lapam-panjakan'ny Kigali ao Rwanda androany maraina. Miaina anaty fantrana ny mpamboly lavanila any amin'ny distrikan'ny Marontsetra noho ny vidina ny vidiny lavanila izay efa tena latsa ambaniny tokony izy raha ny fitaraina ny ireo ben'ny tanàna avy any an-toerana. Tafidiny hatramin'ny 2000 ariary ny kilaon'ny lavanila maitso amin'izao taopy ho tazana izao araka ny tatitra. Izao kosa isika dia hiditra amin'ny tapany faharoa amin'ireo lohatenim-baovao. Nahitana trozona maty indray ny tao amin'ny sisin-dranomasin'ny Toliara ao Mady. Niazakazaka naka ny enan'ity trozona ity avokoa ny vahoaka ao Toliara sy Belaland. Tsy nahatratra ny fisian'ity trozona maty ireo tomponandraikitra ny jono ao Toliara. Mbola tsy mahatratra ny antsasa-manila ny fisoratana anarana mahazatra no efa vita amin'izao herinandro vitsy mialohan'ny anomboan'ny taom-pianarana 3:30 4:30 izao raha nambarany taletsekoly iray. Araka ny fanatsitika tao anatin'ny lohatenim-baovao tapany voalohany dia mariky ny fiatombohan'ny fiaraha-miasa matotra eo amin'ny lafiny ara-diplomasia amin'ny sehatry ny toe-karena sy amin'ny sehatry ny fampiasam-bola sy ny fandrarana eo amin'ny Madagasikara sy Rwanda, ny fihaonana manokana nataon'ny filoha Andry Rajoelina sy ny filoha Rwandais Paul Kagame naharitra ora iray tao amin'ny lapam-panjakan'ny Kigali ao Rwanda androany. Ivon'ny fitsidihana ofisialy ny filoha Andry Rajoelina ho famaliana ny fanasan'ny Paul Kagame ity fihaonana manokana teo amin'izy ireo ity. Fanomboana hitamaso ny fiaraha-miasa ny firenena roantoto arak'izany dia androsoana ny fanaovan'ireo ministry ny paotra sy ny fifandraisan-davitra malagasy Rwandais sy ny fifanarahan-piaraha-miasa ara-toekarena maro lafy eo amin'ny Madagasikara sy Rwanda. Nanatrika ny fanaovana sonia ny filoha Andry Rajoelina sy Paul Kagame anisan'ny tafiditra ao anatin'ny fifanarahan-piaraha-miasa ny sehatry ny fitrandrana arena ekipon'ny tany sy ny fizahan-tany. Nandray anjara fitenena tamin'ny fihaonana ara-toekarena voalohany ho an'ny Madagasikara sy Rwanda ihany koa ny filoha Andry Rajoelina. Fitiavana Tony no hitatitra antsika izay vaovao izay. Piroborobo ny sehatry ny fandrarana sy ny lafin'ny toekarena eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa matotra sy mafiorina amin'ny Rwanda, ny fitsidihana ofisialy nataon'ny filoha Andry Rajoelina ho famaliana ny fanasana nataon'ny filoha Rwandais Paul Kagame azy any Rwanda. Noraisin'ny filoha Kagame ny filoha Andry Rajoelina araka ny arifenitra amin'ny maha fitsidihana ofisialy azy teo amin'ny lapam-panjakan'ny Kigali amin'izao andro voalohany ao anatin'ny fitsidihana ofisialy ataon'izao filoha malagasy izao. Nihaona manokana avy eo ny filoha Andry Rajoelina sy ny filoha Paul Kagame tao amin'ny bras manokana fandraisan'ny filoha Paul Kagame ireo olom-panjakana ambony.
fiodana nampiseuni runtuta ni fiatumboa ni fiaramiasa matotra amin'ny lafin'ny diplomasia, toekarena sy fandraharana ary fampiasam-bola eo Madagasikara sy Rwanda. Fiodana mbola manamafiorina indray ny fifampitokisana sy ny firarahiana eo amin'ny Andry Rajoelina sy Paul Kagame. Ny filoha afrikanina rontota izay samy resy lahatra fa ny fandrosoan'ny Afrika dia miainga amin'ny fandrosoana amin'ny alalan'ny fifanomezan-tanan'ireo samy firenena afrikanina ao anatin'ny kontinanta. Araka izany, i Madagasikara sy Rwanda dia ametraka fiaraha-miasa mivaingana amin'ny sehatra maro indrindra ny toekarena mba ho samy firenena mandroso sy mamiratra eto Afrika. Je vise particulièrement le secteur minier sur lequel nous avons vu l'essor du secteur aurifère du Rwanda. La collaboration entre les deux pays sera concrète pour structurer la filière or à Madagascar. Nous visons aussi la construction de nouvelles villes durables et résilientes au bénéfice d'une urbanisation accompagnant l'accroissement des populations à Madagascar, Kigali et à Antananarive vont illustrer ensemble ce partage de savoir-faire et d'expertise entre Tanama Swampe et Kigali Innovation City. Nambarani Flo Kagame, tamin'ny teny fanana marika ny fiodana manokana teo amin'ny rontota ny fametrahana fifanaraha-piaraha-miasa vaovao eo amin'ny lafin'ny toekarena. Ahakasika sehatra maro izany toy ny fizahan-tany, ny ahitao arakajy mirindra mikasika ny vaovao sy ny serasera, ny fitrandrana ny harena kibon-tany sy ny fambolena ary ny fifanakalozana ara-barotra. Noresahan'ny rontota ihany koa ny fanamby atrehana ny fiovaovany toetr'andro. Ho fanehoana hita maso ny firosoana marina amin'izany fitomboan'ny fiaraha-miasa matotra izany dia nyroso tamin'ny fanaovantsony fifanaraha-piaraha-miasa amin'ny sehatry ny toekarena maro lafy ny ministry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra malagasy sy rwandais. Ny ministra Tahiny Razafindramalo araka izany no nisolotenany anklafin'ny malagasy manome lanja ny fotoana kosa ny fanetrehan'ireo filoham-pirenena malagasy sy rwandais ny fotoana. Fifanaraha-piaraha-miasa mifototra amin'ny ho fahazoan'ny firenena rontota tombony ara-toekarena miaraka ity nataosony ity ary fifanaraha-piaraha-miasa mikendry ampiroborobo ny toekarena ny rontota. Nasehon'ny Andry Rajoelina sy Paul Kagame tamin'ny fiainany manokana sy ny sonina ataon'izy ireo ny ohatra velona amin'ny fanohanan'ireo samy firenena afrikanina amin'ny tapany atsimon'ny Afrika ho tonga amin'ny fampandrosoana. Lohahevitra mifandraika amin'ny fanamafisana fiatombohan'ny fiaraha-miasa Madagasikara sy Rwanda ihany koa ny fanamafisana ny fifandraisan'ny renivohitra ireo firenena rontota dia i Madagasikara sy Kigali. Manampy izany ny fifanakalozana ara-toekarena eo amin'ny rontota. Feno dia feno ny fandaharam-potoana ny filoha Andry Rajoelina amin'izao andro voalohany ny fitsidihana ofisialy izao. Ny alohan'ny fionany tamin'ny filoha Paul Kagame izao no nandraisan'ny anjara fitenenana tamin'ny fionana ara-toekarena voalohany ho an'ny Madagasikara sy Rwanda. Fotoana namafisan'ny Andry Rajoelina ny dingana voalohany vitan'ny fanjakana malagasy anatsarana ny sehatry ny fandraharana sy ny fampiasam-bola eto Madagasikara ho fampiroboroboana ny toekarena. Cette journée donc est à marquer d'une pierre blanche avec les deux signatures que nous allons entamer tout à l'heure, qui entre parfaitement dans le cadre de l'accord de coopération économique entre le Rwanda et Madagascar. Le DBM et le RDB rassemblent leur action autour de la promotion réciproque des investissements directs et étrangers entre les deux pays, les secteurs prioritaires et porteurs qui nous rassemblent aujourd'hui, entre autres les mines, l'éthique, l'agribusiness, le tourisme et l'industrie. Mpandray anjara mahatsapa ny fanana Madagasikara tontolon'ny fandraharana goavana sy azo iasana ny filoha talen jeneraly RDB Rwanda Development Board. Miara-dalana ao anatin'ny delegasiona tarihin'ny filoha Andry Rajoelina ny sehatra tsy miankina izay omeny ny fanjakana malagasy lanja ho manana anjara brikiny ho fampiroboroboana ny toekarenin'ny Madagasikara.
Vovo vani Kigali Achan, vunaicha lebe, wani psiacha aratwe karene towa Kigali, Rwanda, nifanacheani flu andrazuel, na irola nuna na rususan, ufanova tsuni fiara miasa te omni Rwanda Development Board, sini EDBM, andan, ankila nifanova tsuni fiara miasa te omni gem, sini siacha tsmiank na Rwande, anaptus kiam nifaprubrubuna ni lafni twe karen, sini fizarana cheke fa e omni siacha tsmiank na Malagas, si Rwande, irofanova ni piara miasa ireu, sehatra maro no mahaliana ny Rwanda sy ny sehatra tsy miankina Rwandais iasan'ny fanjarana eto Madagasikara, anisan'izany ny sehatra ny fambolena, ny fitrandrana arena kibontany sy ny fizahantany fitiavana tonino mitatitra ny vaovao. Aujourd'hui, nous avons eu l'honneur d'avoir son excellence le président du Madagascar durant notre séance de signature de deux accords de partenariat. Le premier accord de partenariat entre RDB et EDBM avait été signé il y a de cela deux ans et aujourd'hui a eu lieu la signature de l'accord sur les activités à entreprendre entre les deux institutions. Et le deuxième accord a été signé entre le secteur privé du Rwanda et le groupement des entreprises du Madagascar. Les deux accords vont permettre des échanges de partenariats stratégiques entre les entreprises du Madagascar et du Rwanda, afin de pouvoir accroître la croissance économique de nos deux pays et surtout en se basant sur les expertises des uns et des autres. Now the sectors that we think are attractive for investing in Madagascar. Michelouni, c'est ni agriculture, c'est Madina Biene, et puis Madagascar est un des ket koa tsapanay izany ary ny agriculture moa izany dia fantatra fa mamely ny mponona ato firenena kreia Madagasikara izay lehibe dia mahaliana ny Rwanda, eo ihany koa ny sehatry ny tourisme izay irenay koa mba hiaraisakaiky amin'ny Madagasikara ary ny sehatry ny arena kibontany izay fantatra efa manana potentiel be Madagasikara izay raha teo moa izany efa manana ny traikefanay eto izay tiana hifampizarana amin'ny sehatra tsy miankina Madagasikara mba hahafahana mahazo ny valeur ajoutée amin'ny fitrandrana izay arena kibontany izay ho an'ny firenena. Mbola ao anatin'izay lafim-baovao izay trany nanovany toetsainy ireo vahoaka Rwandais tsy anaiky hozaraina intsony fa hiarin-doha ny ady antrandro teo amin'ny foko Tutsi sy Hutu nandravany Rwanda raika amin'ny telopolo taona lasa izao. Natonga ny Rwanda ho tafarina aingana izay toetsaina amin'irahina izay. Mitsidika ny Kigali Genocide Memorial ny filoha Andrazoel ao anatin'ny fitsidihana ofisialy ny Rwanda nanamarika ny fitsidihany amin'ny fametrahana fehezam-boninkazo ihany koa ny filoha malagasy ho fahatsiarovana ireo namony ainy no ny ady antrano tao Rwanda izay fitiava taony atrany. Dimy alina sy roa hetsy ireo razana milevina ao amin'ny Kigali Genocide Memorial na ny toerana mikasika ny tantara sy ny fahatsiarovana rehetra mahakasika ny ady antrano noho ny adiboky teo amin'ny Tutsi sy ny Hutu nahafatesana olona anetsiny tao Rwanda tamin'ny taona efatra amin'ny sivifolo sy sivinjato sy arivo. Tao anatin'ny fandaharam-potoana ny filoha Andrazoela ny fitsidihana ity toerana manan-tantara ho an'ny Rwanda ity. Ny filoha Andrazoela moa izay nanome lanja ny fitiavana tantara. Mialohan'ny fitsidihana nametraka fehezam-boninkazo noho ireo namony ainy noho ny ady antrano ny filoha malagasy. Ampirantiana eto avokoa ny tantara ny andohan'ny fifamonoana sy ny adiboky teo amin'ny Hutu sy Tutsi. Araka ny azavaina eto, tsy misy afa-belona tamin'ny ato an-trano na ny zazam-behivavy aza. Niaran'ny fanolanana sy ny famirafirana samihafa ny vehivavy mialohan'ny famonoana azy ireo. Nofinoana tamin'ny fomba mahatsiravina ihany koa ny zazakely. Mandona ny fo ihany koa ireo sary sy horonantsary maneho ny zava-nitranga tamin'izany. Ary hita eto hatramin'ny karandohan'ireo razana vokatry ny fifamonoana.
C'est un endroit de commémoration et en même temps c'est un endroit d'apprentissage. Vous allez visiter les différentes parties du musée, y compris les tombes communes et les jardins. Et dans les tombes communes, c'est là où on a enterré plus de 250 000 victimes du génocide. La nouvelle étude ni évoque Rwanda, tiennent que ça renaît soni, iraïn, ariarantoni, adetantoni fuku tutsisi utu, nandavani Rwanda, rekem telpultona lasizai. Natungan Rwanda utafarna aingi ni santuetsen, mraina izani, aingi tin, firenina modeli amnifansuna eto Afriki Rwanda. Toi isika chan ni fapalalambovo, miena natfan chan, ni pambuli la vanila anime distrikan maronsech, no ni fidina ni vidan la vanila ze efatena la sanban ni tuknuisi. Tafidina atany amin'ny 2000 ariary ny klaon'ny lavanila maitso amin'izao taom-piotazana izao ho rany tatitra. Zara rana hitampividy nefa ny lavanila amin'izay vidiny izany ho atrany mpamboly. Tsy mahavelo tena intsony ny mpamboly lavanila hoy ny ben'ny tanàna. Miaramiaina amin'ireo tantsaha any ambanivohitra. Mangataka amin'ny filohan'ny rajoelina mba handray an-tanana ny fitarainan'izy ireo. Fa efa miatra manaina ny olona sedrainy ny sehatra lavanila eto Maroantsetra hoy ireo ben'ny tanàna ireo. Tsy mbola nisy tao anatin'ny 50 taona ny fitotonga ny vidin'ny lavanila tany Maroantsetra hoy ireo ben'ny tanàna ny toerana. Tsy mitsahatra mitotongana ny vidin'ny lavanila ary amin'izao dia tafidina hatrany amin'ny 2000 na 3000 ariary farafabetsany ny iray kilao amin'ny lavanila maitso. Tsy vitan'ny ambany ny vidiny fa zara raha misy mpandraharaha amin'ny vidiny vokatra noho ireo tahirina lavanila mbola tsy voahondrana any ivelany nandritra ny taona maro ny fanesy. Izay ben'ny tanàna jiaby aroapolo anatin'ny distriktan'ny Maroantsetra sy ny fokon'olo jiaby anatin'ny kômina izay andendenay dia mitondra taregna indrindra indrindra aminareo tokony andraikitra isana ambaratongany ao amin'ny governemanta. Songaninay manokana anao andre matofoloha ajaina andrindrinana Rajoelina. Makasiky ny filiera lavanila agnatin'ny distriktan'ny Maroantsetra ty. Mijaly zahay hoe ory malahelo noho ny fahapotehany izay filiera lavanila izay amin'ny andro antsika mivolana kety. Potiky tsisy ampividy sakindra misy tsindraikindraiky ary orivo ka hatramin'ny telo arivo ny kilôn'ny lavanila manta sahira tsy mahavelon-tegna ny vahoaka siera atao lany fagnambola velo. Mijaly ny vahoaka ny Maroantsetra izay no azo amehezana ny fitotonga ny vidin'ny lavanila any an-toerana hoy ireo ben'ny tanàna. Manao antso amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny ben'ny tanàna mba hijerena faran'izay aingana ny vidin'ny lavanila satria dia very fa nambola velona ny tantsaha any Maroantsetra amin'izao fotoana izao. Ka izay nitondrasanay taregny aminao andriamatofoloha sy ny mpiara-miasa aminao jiaby anatin'ny governemanta lany fagnasa e matotry miasanao zahay ben'ny tanàna ka eto zany zahay misolotegnany vahoakanay ato agnatin'ny distrikan'ny Maroantsetra mitondra zay taregny zegny mandeha aminao. Raha nizahagna edy tagnatin'ny 50 taona tato sary nijalijaliny tamin'ny taona 2023 ty zegny zahay agnatin'ny distrikin'ny Maroantsetra ka magnano antso avy aminao zahay ny matofoloha sy ny mpiara-miasa aminao jiaby mba hizava olana faran'izay malaky fô efa antegna agnoro ny rano aminay agnatin'ny distrikan'ny Maroantsetra e. Mijaly tegna mijaly satria nivelon-tegnanay jiaby miantoko amin'ity resaka lavanila ity na fampianaran-jaza na amin'ny fahasalamana na amin'ny raha jiaby mety ka iaignanay zany efa lavanila ediny raha iaignanay ka izegny atongasanay taregny aminanay tompony andraiky misy nambaratongony ambaranay ny tegna realité misy aty so misy ny mitondra koragna mandeha aminao agny raha tsy karaha raha volagninay aty
efatsy marina mijiany ny vahoaka ny Maroantsetra agnatin'ny distrikta ny Maroantsetra. Ratsivina dia nanomboka tamin'ny 5,700 ariary ny raikilao amin'ny lavanila maintso ary izao tafalatsaka hatrany amin'ny 2,000 ariary izao. Ny bentanana rehetra misa 20 ao amin'ny distrikta ny Maroantsetra no niaraka lanao izao fanambarana izao. Vovova ny eto Masina kosa indray no tanteraina tao Toamasina. Renivohiparitra tsinanana ny filakevitry ny governemanta notarian'ny premier ministra Tsay Christian Androany 7 Aogositra 2020. Ankoatran'ireo raharaha fampandrosoana ny firenena dia anisan'ny voaresaka nandritra izany ny fanamboarana ireo lalam-pirenena ao anatin'ny faritra atsinanana sy ny kasikan'ny tsy fananany eto Masina. Fitaovam-pitiliana aretina naskanera izay anisany olana sedrany vahoaka ao anatin'ny faritra fanatetiana no trandrahany Najorara Zafindropera sy MSA Judika. Tombony ho an'ny faritra atsinanana izao fanatanterahana ny filankevitry ny governemanta eto Toamasina izao. Filankevitra nafan'ireo tompona andraikim-panjakana ato anatin'ny faritra atsinanana nitondra ireo olana izay sedrain'ny vahoaka. Isan'izany mikasika ny fahasimban'ny lalana maro ato anatin'ny faritra atsinanana. Sy ny tsy fananany renivohiparitra atsinanana ny fitaovam-pitiliana aretina scanner izay anisan'ny olana sedrain'ny vahoaka mizaha fahasalamana ato anatin'ny faritra raha ny fanazavan'ny governoran'ny faritra atsinanana. Tombony lehibe ho an'ny faritra atsinanana sy ny tanànan'ny Toamasina ny nanatanterahana n'ity conseil de gouvernement teto Toamasina ny any. Tombony satria nahafahanay tompona andraikitra ety ifotony nitondra teo anivon'ny conseil de gouvernement ireo olana zay miantraika mivantana amin'ny fiainam-bahoaka. Ny lalana no agnisan'ny tena noresahanay tao, na ny lalana eto tamin'ny tanànan'ny Toamasina zany, na ireo lalam-pirenena izay ilana fanamboarana ato anatin'ny faritra atsinanana. Ao anatin'izany ny RN11 Mahanoro Vatomandry, ao anatin'izany ny RNT23 fanohizana ny Mahanoro Marilambo, ao anatin'izany ny RNT20 Ilaka Est Antanambo Manampontsy. No resahana tao anivon'ny conseil de gouvernement ny makasika ny scanner ny hôpitaly magnara-penitra eto Toamasina izay efa nisy moa ezaka nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny fividianana pièce na carte mère fa tsy nahava avy an-trano moa izany fividianana carte mère zay. Sosikevitra narosonay moa dia ny tokony hitondrasana mihitsy vahaolana maharitra dia ny fahazahoana skanera vaovaoka iny moa dia mbola hodininy zareo a eny amin'ny filankevitry ny ministra. Anisan'ny manahirana ny mponina indrindra fa ireo mitondra marary ny fahasimban'ny lalana maro izay mampitohy an'ny Toamasina amin'ireo distrika maro ato anatin'ny faritra atsinanana. Misy amin'ireo marary any amin'ireo distrika reo ihany koa nefa no mila skanera saingy efa mambolana maro izay no tsy nisy skanera intsony teto Toamasina ka lasa voatery mankany Antananarivo renivohitra. Araka izany ireo marary mila izany. Eo amin'ny vavoan'ny fiarahamonina kosa indray nisangana lozam-pifamovoizana teo amin'ny moto sy fiara iray izay nandehanany lonina ny apatraika Rakotomamonjy ny farany herinandro lasa teo tao Talatanampano faritra Matsatra ambony amin'ny lalam-pirenena fa fito iny. Nisy mpivady nandeha kodiaran-droa ka rehefa sendra ny lavaka ny lalana nandehanany niala izany izy ireo ka nianjera tamin'ilay moto. Rehefa nifanena tamin'ilay fiara teny amin'ny ilany ilay moto no nisosa tany ambanin'ny kodiaran'ilay fiara tsy matao dala na ary izy mivady kosa dia efa afa-doza efa vitan'ny zandary avokoa moa ny constant rehetra tsy misy ny ainana foy ary vonany hijoro vavolombelona tamin'ny zavanseho teny an-toerana ny lonina ny patraiky Rakotomamonjy. Vavaona angonin'ny sibelarina dia mazava zay fetra andriamanantsara. Raha ny zava-misy tsy nisy ny fifandonana mahery vaika teo amin'ilay moto sy ilay fiara. Ilay moto no misosa tany ambanin'ilay kodiaran'ilay fiara rehefa niala ilay lavaka izy mivady raha nitatitra. Mbola afaka ny fampiresaka ireo rontota ary tonga teny ihany koa ny zandary anao ny constat. Efa hitrangany loza matetika ihany koa io toerana io ka nangataka ny fokon'olona ny anaovana fomba teo amin'ilay toerana ka natao izany ho ny loholona ny patraiky Rakotomamonjy.
zany anamarinako fa ary misy sary manaprofo an'izany fa dia tena niaraka teo zahay a dia avy eo moa zany rehefa tonga ny nanaovana ny constat dia tonga ihany koa ny fokon'olona miteny hoe ety toerana ty dia toerana misy loza foana ary maty ary ny olona tradozy eto manao accident eto koa tsara raha manao fombafomba anareo dia nanao an'izany moa ny chauffeur zay sy ny mpanaradia niaraka tamiko niaraka teo amin'zareo de vita moa zany zay a anamarinako fa raha ny tenako zay sady tsy nitondra ny tômôbila tsy tompon'ny tômôbila dia lalako sanandro RN7 io a ary mahita tsangan-javatra betsaka amin'io na de tsy mikasika ara ary de manampy foana zay tokony anampiana afaka manao témoignage an'izany a reo olona avy any atsimo zay efa mba mifanena amiko ary ataoko angamba fa efa solombavam-bahoaka teo aiosy ny tenako ary rehefa avy eo amin'izao fotoana zao a lo olona any amin'ny faritany tuliara noho ny fidiananahy koa ny fanampiana olona zany amiko a dia zavatra tsy hoe forsena fa atao a satria amin'ny maha olombelona namafy tsy farany fa tsy azy ny fiara no tsy izy ihany koa no nitondra saingy vonina ny hijoro vavolombelona tamin'ny zavanseho ny loolona ny patraiky rakoto mamonjy ary mairim-pirenena zay nanao ny asany amin'ny tena marina fahitany azy avy eo a efa mandeha ny famotorana rehetra dia miandry zany a zay valy ny fitsarana izy raha misy moa ny fiatsoanahy anao témoin a de tena vonina ny tenako ary tokony andeha any ampitan-dranomasina io satria andro fialatsasatra zao hiaraka amin'ny vady aman-janako fa nefa dia aleoko mijanona eto satria manahirana ihany a ny resaka avy eo hoe tena nitsoaka any an-dafo ve lay sénateur satria misy ny antso anahy momba an'izany dia aleoko mivonina amin'izay famotorana rehetra ho atao tsisy idirana immunité parlementaire momba an'izany tsy nisy ny ainana foy nandritra ny loza ary efa nahazo ny fitsaboana araka ny sahaza azy ilay ramatoa nitaingina ilay moto niarandoza fandarana manokana fandarana manokana ivanianana andriamatoa mamira vatomanga firota ilay jeneraly ny vondro ny sodiaty fandarana manokana arainao eto amin'ny TV plus madagasikara real TV madagasikara viva madagasikara fandarana manokana izoma faraiky ambin'ny folo ny volana aogositra taona 2020 amin'ny 5 ora alina iarahanao manipanao gazety natera kotomavo avy amin'ny viva madagasikara abraham razafy avy amin'ny TV plus madagasikara gasikara venisoa avy amin'ny real TV madagasikara fandarana manokana iresadresahany ireo fanontaniana endrasany maro anasananao ary anaraka izany vahin'ny fandarana manokana eto amin'ny TV plus madagasikara ny aliny zoma araky ambin'ny folo aogositra 2020 aorinyny fotoanny fambalamba fao amin'ny teny malagasy zany hoe amin'ny 5 ora alina tsy diso ny mamy ravatomanga filoetate jeneraly ny vondrona sodiaty ary amaly ireo fanontaniana rehetra izay nandrasany maro any amin'ny distrika anambanja isika amin'ny ity vaovao manaraka ity misy ampahandalana tena simba be amin'izao amin'ny lalam-pirenena fa enina raha fitarainina ny mpampiasa lalana sisy ireo mpitatitra entana telo andro voatonga any atsiranana amin'izao no ny aratsy ny lalam-pirenena fa ahenina ny lalana mampitohy any ambanja sy antsoi no anisan'ny tena ratsy be raha amin'izay lalam-pirenena izay vao maika mampitombo ny fandanian'ireo mpandeha ny alavany zotra eny an-dalana raha ny fitarainan'ireo ka anaovany antso manokana ny amin'ny tokony anamboarana ny lalany farana izay aingana fitarainana tateriny sibela raha andriamanzava eo amin'ny sarin'ny fetra andriamananjara
Raha toa ka roa andro no hanaovan'ireo mpitatitra ny lalam-pirenena mampitohy Antananarivo sy Antsiranana teo aloha, amin'izao ho lasa telo andro vao vita ilay 550 kilometatra. Ny faratsy ny lalana no tena mahatonga ny fahasahiranan'ireo mpamily sy ny mpitatitra raha ny fitarainan'izy ireo. Misy ampahan-dalana tena simba be ka andaniana ora maro mihitsy. Razoberitra vita nyireny sisy fa nyireny katra manomboka eo ambalanjana kombo mihitsy dia efa jusqu'à hatrany ambanja. Na zaza mandady ara mahazo an'ilay tômôbila. Telo andro izay teny rangary izay mihitsy ny hatongavana ihany. Izay zao miala eto amin'ny larobia dia olona ho an'ny nosy be ireo vao mitsaka. 24 heures foana fanao déco, fa dia alira normal izany. Fa zao nefa calcul hoe tsy 24 heures intsony izany efa mihoatra be izany. Dia raha ilatsaka ny orana dia avy eo indray mety hoe efatra andro dimy andro indray ngambany. Raha ho avy ny orana. Tatsy ny lalana dia mandeha be mipiesy teto amintsika. Nefa ilay piesy tsy tena hoe vrai marika fa piesy avy any ivelany piesy dia tsara izany tena marina. Dia lasa vidina piesy izany eto mandeha be eto Madagasikara amin'ilay faratsiny lalana tokony jerin'ny fanjakana izay amin'izay satria hoe lasa misy olona mahazo tombontsoa be dia be izany amin'ilay faratsiny lalana amin'ilay fahasimban'ny tômôbilinay. Vao mainka mampitombo ny fandanian'ireo mpandeha ny alavan'ny zotra eny an-dalana raha ny fitarainan'izy ireo. Misy amin'ireo mpandeha ihany koa no tsy afaka misakafo noho ny fahefa mividy voafetra ihany ka lasa miaritra anaty fiara. Ratsy boka lalanao e, tena ratsy. Zao ro miala aty amin'ny arivo apitso alina vao tonga any ambanja, tena ratsy reraka mihitsy. Misaotra na vidin'ny sakafo afomy nakatra lafo ny betsaka azy tsy marobe tsy misakafo ke satria tsy manam-bola. Le lalana mandeha any RN6 zany tena ratsy be mijaly be zahay, fa mila mbafanamboarana. Mba mangataka amin'ny président Rajoelina zany fa ny RN6 fa io problème lay, lasa miakatra be mifitinentana amin'ilay lalana ratsy. Dia zay zany ny tena faniriana hoe mbao vita ny lalana. Manoloana io faratsindalana io, manamafy ny fanentanana ireo mpamily ny eny amin'ny tompo fiantsonana Maki Andohitapenaka mba hitandrina manoloana ny mety olozam-pifamoivoizana indrindra amin'izao fotoana be mpandeha amin'ny fialan-tsasatra izao. Any amin'ny volana septambra indray no hiverina idina ny saran-dalana izay nahitana fiakarana farany teo. Lala moa fa rehefa amin'ny fotoana fialan-tsasatra sahala amin'izao dia maro ny fiara mivezivezy a, dia mba entanina isika mpamily mba samy hitandrina. Voalohany aloha tsy mandeha mafy a, mandeha amin'ny tokony antonony a, eo ihany koa ny fisongonana mampidi-doza, eo ihany koa ny fitandremana eny amin'ny lalana satria raha malala fa mesarosarotra ilay lalana amin'izao fotoana izao. Dia eo amin'ny koa ilay figerena an'ilay hoe arerahana rehefa tonga ny fotoana tokony hoe manao pôzy kely a, dia tsy mampaninona mihitsy a manao pôzy ny mpamily a mba hisorohana ny loza. Inona moa fa ny ambony indrindra dia ny ain'ny olona ho fiarovantsika ny ain'ny olona sy ny fananana eo ambonana. Fiaramanidina ny 50 isan'andro no miala eto amin'ny tompo fiantsonana Maki Andohitapenaka eto Antananarivo ety. Ny maro anisa amin'izy ireo dia makany Mahajanga, Toamasina ary any avaratr'i Madagasikara. Fa nahitana trozona maty indray ny tao amin'ny sisin-dranomasin'ny Toliara omaly. Niazakazaka naka ny enan'ity trozona ity avokoa ny mponina ao Toliara sy Belalanda tsy nahatratra ny fisian'ity trozona maty ireo tomponandraikitra ny jono ao Toliara mitobaka eny an-tsena sy any anaty tanàna ny enan'ny trozona amin'ny vidiny 5,000 ny kilao. Fanadidiny Angelo Ranevorso, TV Plus Toliara. Omaly Tolakandro no hita faty tena mitora-pasika anelanelany an-dabohy sy Belitsaky ity trozona ity. Samy ny rodorodo naka hena avokoa ireo mponina manodidina, ao ny nitondra amin'ny sarety, lakana, nitatitra tamin'ny fiara ihany koa hatry ny omaly alina. Misy mihitsy aza moa ny tsy natory nandritra ny alina raha ny fitarainy an'ireo mponina tena an-toerana. Ny maraina teo dia mbola nisy ny nitatitra tamin'ny sikloposy. Tamin'ny sivy maraina teo, tapotra tanteraka ilay trozona na ny taolany aza tsy nisy tavela tena an-toerana. Nandreo aho nangalakatraka sivy ny telo any tsy niako ny katraka raiky, fanako
nu Mito bakera kintuliara si anamro kumina mandid na tuibelalanda rakizani ni ena lai chuzu na mati teum turapaska anilanila ni andabwisi belitaki tuera natukunu dim kilometra cha mialan renvuichi tuliara dimeriv variari ni varuta na niraikilau aratuka dimeriv sefatal la rearkusa niraikuvita Mimisy miresaka fa hoe atahora ty fihinana raha reto. Ah, io fa nisy teo tamin'ny semaine ambony iny baka antimanitsy nisy narary zao. Dia anatin'ny telo manjo mihina maraisariva dia tsy marary nijaraiky. Fa firy andro zany marotanareo baleny? Baleny io, androany avao tonga dia raha avao satria mbahoaka raha. Misy eny. Mandeha tsinjarana amin'ny basiny zany le fatsaly sy dimy arivo basiny raiky. Basiny raiky fatsaly sy dimy arivo. Andro varary toa. Ah, hoe matavo le tena hany raha, le tena hany. Tsy nahatratra ny fisian'ilay trozona maty tena mitorapasika anelanelany andabwisy belitsaka ity moa ireo tompona ndraiky tsy nijono eto toliara ka tsy afaka nanao fanadiadiana sy nanome fanazavana momba ity trozona maty ity Oarantsika eto amin'ny TV Plus Madagascar ny alarobi aorian'ny fotoan'ny fambalambavao amin'ny fiteny malagasy Urunatari fanadiadiana makasika ny lalam-pirenena fa 20 miaraka amin'ny orinasa sinoa CRPC. Tena zanatany rozy, tsy ho misy olona avy any ivelany ireny manontolo fa. Ary ny orinasa CRPC koa dia nanampy manontolo tamin'ny fanorenana an'ilay trano. Resaka ara-pahasalamana ihany tena laharam-pahamehana aminay a. Raha taloha raha adiny efatra makany Moramanga raha misy olona tsy salama. Zao adiny iray sy efapolo minitra. Namakany Moramanga zao dia tena vetivety zay amin'ny lalana. Tarongo zao tena lava davaka tena adiny efatra dimy vao tonga Moramanga. Ny alarobi aorian'ny fotoan'ny fambalambavao amin'ny fiteny malagasy orinantsary fanadiadiana makasika ny lalam-pirenena fa 20 miaraka amin'ny orinasa sinoa CRPC Ny orinantsary fanadiadiana iarahana amin'ny CRBC orinasa sinoa izay nanatanteraka ny fanamboarana ny lalam-pirenena fa 20 iny dia hoarantsika ny alarobia ho avy izao aorian'ny fotoan'ny fambalambavao amin'ny fiteny malagasy. Izao kosa isika dia anaraka ireo vaovao niteraka resabeto anatin'ny tambazotra an-tserasera tamin'ny tendroany ity. Ny vondrona vaovao faran'ny Field Info Ofisialy mampahafantatra. Voasazy mandoa vola 5 ariary izay amin'ny manao tabataba mihatra ny amin'ny folora alina ao amin'ny kommunina ambony vohitry Mahajanga. Ny pejin'ny Ordre des Journalistes de Madagascar mampahafantatra. Mpanao gazety nisy nanafika. Tahaka izao ny favoazana nahazo an'i Martial, mpanao gazetin'ny Viva, miasa nivakina karatra sy tasy izy. Nanao asa fanaovana gazety manatsikafina investigation tany Betsoana distrikan'ny Mandoto momba ny adintanin'ny seho tany an-toerana ary zotra 12 noho ny fanakanan-dalana nenjady tamin'izao ny zoma 4 aogositra 2020 sy arivo nandeha moto izy ary teny an-dalana no nisy moto nanao taingindro ny fanena taminy ka naneriny lalany mba asisiny izy rehefa nasisin-dalana dia nisy 5 potra avy any anaty bozaka nanambana azo maranitra sy famaky. Nitaky vola sady nively azy. 2 ariary latsaka amin'ny tany am-paosy ka izay no nomen'ireo olon-dratsy. Rehefa tsikaritry ny olon-dratsy fa motonne député Rakotralahy Modeste no entin'ny Martial dia nisy niteny izy ireo hoe tena moto an'ny député io. Mpanao gazety io fa elao. Nahitany karatra mampanao gazety tao anaty portefeuille savain'izy ireo. Taorian'izay no nisy ny veloka mba ihany izy ka torana. Rehefa natsiary tena dia nandre ny findainana eny. Nibeny tanàna ho Betsoana no niantso nanontany ny toerana nisy azy. Teny no nilazany fahavoazana izy. Niantso ny CP Mandoto avy hatrany nibeny tanàna ka niara-tonga namonjy azy ny zandary avy any Mandoto sy Betsoana ary fiarabe mpividy entana no nitondra azy niazo an'akazo mirihotra. Rehefa tonga teo akazo mirihotra izy dia ny fiara-pitondra marary avy amin'ny depute no nitondra azy notsabona
ao amin'ny CRMMM hôpitaly atsimo Antsirabe. Tena tsara fandraisana ho izy tato ary isaorako feno ny fandraisana tanana nataon'ireo tompon'andraikitra sy ny ho lafitry ny mpanao gazety. Nisafidiny atao platra izy fa tsy nodidiana ary mitohy ny fitsaboana. Ny pejy Malagasy News mampafantatra Madagascar Airlines fiaramanidina ny verin-dalana teny am-panidinana noho ny fikatonan'ny sidina nabakabaky Niger dia tsy maintsy miverin-dalana teny am-panidinana namonjy ny seranam-piaramanidina ivato ny fiaramanidin'ny Madagascar Airlines izay tokony andehan'ny Paris, France. Ny sidin'ny Air France nainga avy eto Antananarivo kosa nefa dia namonjy ny habakabaky Egypte raha hamonjy ny renivohitry afrantsay. Ny vondrona vaovao malaza eto toerana sy any ivelany androany mampafantatra fahasoavana roabe izao. Arabaina ianareo, mirary soa indrindra zahay. Teo amin'ny fanamasinana ny fanambadiana nataon'ny Pasteur Afjikay Makady Fotsy teo aloha no nety jaza tapoka ilay vehivavy ka tonga dia nitsofina rano aingana dia nalefa teny amin'ny hôpitaly. Efa saiky latsaka tao anaty tete de cortège moa ilay zaza fa vao tonga teny amin'ny hôpitaly Sainte Fleur teny Anosy tonga dia latsaka teny eo ilay zaza. Dia ny akanjo mariazy ihany no niterahany fa tsy nisolo izy ary vo latsaka dia niverina tany amin'ny espasy fandraisam-bahiny baipasy indray rehefa nahazo alalana tamin'ny mpitsabo ary salama tsara ny zazakely sy ny reniny. Fahasoavana roabe izao tao anatin'ny iray andro vita ny mariazy no teraka soma tsara ilay zaza. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra medaly miisa sivy no azon'ny Malagasy nandritry ny Jeux de la Francophonie izay natao tany Kinshasa. Ny telo volamena Sidoni Fiadanatsoa, 100 metre e Ritiany Ratovo ary Creation Laura Rasoanaivo judo femme moins 70 kilo. Ny enina volafotsy sy alimo mbola rakotony aina lutte homme moins 74 kilo. Narindra rakoto vao judo vehivavy moins 57 kilo. Solo ny aina malala lutte féminine moins 63 kilo. Ankoay basketball féminin fitiavana Ratovo sculpture Fabio Rakoto Armanana tennis de table tsy adino ihany koa Idobe izay nibata ny titre champion du monde de beatbox 2023. Ny pejy TV Plus Info mampafantatra manga be Tomasina 2 nasesin'ny dahalo notafiana ny tanàna mpandraraha iray ny maty. Nitrangana fanafian-dahalo ny alahadenina aogositra 2023 tamin'ny 5 sasany arivo. 20 lahy mahery mitondra baso no nanafika ny tanàna. Nasesin'izy ireo ireo trano maromaro anisan'izany ny toeram-pivarotana mpandraraha iray. Maty no nidariko anazo azy ity vehivavy ity ary lasan'izy ireo ny vola tao anaty kofra. Mbola nitohy tamina tokantrano maro ny fanafiana. Olona dimy netin'izy ireo natao takalonaina. Efa navotsitra izy ireo ireo takalonaina amin'izao ary mitohy ny fanarahan'ity ataon'ny fokon'olona sy ny mpitandro ny filaminana. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra raha mankalaza ny 28 taonany androany i Charles Veron mpilalao sarimihetsika afrikanina tatsimo. Isan'ireo mpilalao sarimihetsika tsara tarehy indrindra maneran-tany foana izy hatramin'ny taona 2008 ka hatraty. Valo taona tsy nanana fotodrafitrasa fanatanterana hetsika sy fandraisana mpianatra katesizy ny Eglizy Katolika Ambatobe vita soamantsara ary notokanana omaly ny lapany teny tonga nofo any Eglizy Katolika Ambatobe. Nanatrika ny eokaristy masina ny tokanana ity fotodrafitrasa ity ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izy izay sady mpiangona ao amin'ny fiangonana ihany koa. Fanampin'izay namatsivolana fitany ity lapany teny tonga nofo ity ihany koa ny fitondram-panjakana rehefa nanao antso tolotanana ny eglizy. Profony firaisankina ka indrindra fanehom-pitiavana ny fijoroana ity fotodrafitrasa ity ho ny filoham-pirenena. Mamitiana Andriambilolona eo amin'ny sarin'ny Ivrasata. Alahady enina aogositra fankalazana ny ovan'ny tompo tarehy fa fotoana manan-tantara ihany koa ho an'ny kara teny tonga nofo Ambatobe navitany ity lapany teny tonga nofo ity fodirafitrasa lehibe natokana andraisan'ny fiangonana ireo hetsika samihafa
ary ahitana efitrano fampianana katesizy ny zanaky ny fiangonana ihany koa. Afaka anaovana fety amandalonana isan-karazany, afaka anaovana seminaira na conférence ihany koa. Izay rehetrarehetra afaka atao ato avokoa, disponible ho an'ny fiangonana, ho an'ny mpanasa rehetrarehetra, ho an'ny fiaramiasa ihany koa, eo amin'ny fiangonana sy eo amin'ny fanjakana. Dia ity loko hoa emblema ny SVD fikambanatra mopery. Ny efitrano tsirairay avy moa dia anankiroa mahazaka 80 olona, ny sasany kosa mahazaka 50 olona. Mitetina efatra amin'ny 5.5 tapitrisa sy 1 miliara ariary mahery ny tetibidy nananganany ity fotodrafitra saity fifanomezan'ny tanany mpiara-miangona rehetra teto amin'ny eglizy. Anisan'izany filohan'i Repoblika Andry Rajoelina ny fikambanana SVD ary ny famatsimbola avy amin'ny fitondram-panjakana no nahatoa azy tahaka izao. Voalohany manome aina vaovao iray ilay lafa ny teny tonganao foa dia io ianao Andriamatoa filohan'ny Repoblika an'i Madagasikara. Rehefa tsahirana ny kristianina ka tonga izahay nandrombaravarana taminao dia tonga ianao. Nandray anjara biriky mavetsatra dia mavetsatra tamin'ny fanohizana izany fanorenana ny lafa ny teny tonganao izany. Fa indrindraindrindra raha nanomboka an'izao fototra filatsay izao sika, io ianareo vahoaka kristianina manontolo nanao ny ainareo tsy zavatra niezaka tamin'ny fomba rehetra. Mbola tsaroko androany ny fotoana nanentanana ianareo teto hitondra planche boiron vy tany anivon'ny tokantrano. Natao tamin'ampitiavana ary taratry ny fitiavana ny lapany teny tonga nofo noho izay fifanomezan'ny tanany ireo paroasianina tamin'ny fananganana azy izay hoy ny filoham-pirenena nandritra ny fandraisam-pitenenany. Miasa tao am-pitiavana dia hitantaraka izany. Ny zavatra rehetrarehetra atao fitiavana dia hita izany, tsy hoe natao fotsiny dia trano dia natao fa hita fa ny fitiavana lehibe nanaovana ny trano io hatrany amin'ny tany, hatrany amin'ny sol, ka hatrany amin'ny plafond dia tena mendrika fa zavatra mahafinaritra. Ary ny zavatra mahafinaritra ataontsika dia ny hoe amin'ny maha-olombelona atsika, amin'ny maha-kristianina atsika, amin'ny maha-olon'ny fiangonana atsika, ny zavatra tsara dia mametraka zavatra tsara, mametraka tantara tsara. Ary ny zavatra dia ny rahantsika mametraka teto amin'ny paroisse dia mino a fa anisan'ny salle d'œuvre tsara indrindra eto amin'ny diocèse ny Antananarivo fa mino a fa ny salle d'œuvre anisan'ny tsara indrindra eto Madagasikara, io salle d'œuvre eto amin'ny lapany teny tonany. Nomariana tamin'ny eokaristia masina notarian'ny eveka mpanampy monseigneur Jean Pascal Andriantsoavina ny fitokanana ny fotodrafitrasa ny daty ny 1 aogositra izay manan-danja ihany koa ho an'ny mpino katôlika ny fankalazana ny fotoana niovan'ny tompo tare. Tanora efapolo mianada ihany koa maly no nandray ny sakramenta ny fankahirezana teto amin'ny ekara teny tonga nofo Ambatobe. Ny fanotrina tamin'ny filohan'i Repoblika tamin'izao ekaristia masina fitokanana lapany teny tonga nofo Ambatobe izao ihany koa ny filohan'ny antenimiera-pirenena sy ireo solombavam-bahoakan'i Madagasikara ary ny mpikambana vitsy ho anivon'ny governemanta ho maly alahady 1 aogositra 2024. Eo amin'ny lafin'ny politika tsy hivadika velively amin'ny filoha Andry Rajoelina ireo mpiaradia aminy raha nambara sekretera nasionaly ny antoko TGV nandritry ny hetsiky ny antoko TGV tao Atsimondrano omaly. Efa misy sahady mofo ireo mpanao politika amin'ny antoko efa mivadika amin'ny filoha Andry Rajoelina amin'izao raha ny nambara ty sekretera nasionaly ny antoko TGV Ery Rasomarimaka. Tsy nisy fitondram-panjakana navita fotodrafitrasa betsaka noho ity fitondrana ity hatramin'izay ary mbola vonona ny anohy ireo fotodrafitrasa isiny ny fampandrosoana. Nanatrika ity fihaonana ity ny fikambanana ifitarihan'ny lohonina Ramanampitana Richard ary namafa miaraka hatrany amin'ny antoko TGV ny antoko misy azy. Zora Parjoana no mitatitra amintsika izay fanadidin'izay. Manomboka manetsika ny any amin'ny fototra ny antoko TGV manomboka izao raha somary natoritory izy ireo teo aloha, vonona niatrika niady goavana amin'n'ity taonyity ihany koa izy ireo ary natomboka ny faran'ny herinandro teo tao Atsimondrano ho an'Antananarivo ny hetsika. Tazana teny toerana avokoa
ni loandoany ao amin'ny antoko TGV toy ny lolona Richard Ramanambitana, ny sekretera nasionaly ny antoko TGV eto Analamanga Era Somaromaka, ny solomavam-bahoakana Tsimondrano Andry Ratsivahiny sy ny solomavam-bahoakany Boriboritany Fadimy Naivra Olodinina. Ny fikambanana ify izay efa niara-dia tamin'ny antoko TGV nanomboka ny taona 2018 ary mbola vonona ny hiaraka hatrany hoy ny filohany ny loholona Richard Ramanambitana. Ny fia dia ao anatin'ny fianakaviam-beny ny TGV na ny volomboasary, ary nametraka moa ny sekretera nasional teo hoe tokony ho fiera d'etre TGV daholo ny rehetrarehetra izahay samy joro ary manaprofo fa zay dia fiera amin'ny volomboasary anay, amin'ny TGV anay. Faharoa manarakarak'izay dia ny fanohanana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay hijoroanay isan'ny fototra fotokevitra hijoroan'ny fia hatramin'ny 2018 hatramin'izao dia tsy miova. Ny fia dia tsy mivady belirano, ny fia dia tena namana ary ny fia tena manohana ary mifandray tanana mametraka firaisankina amin'ny antoko TGV. Ho an'ireo izay efa mivadika amin'ny filoha ankehitriny dia milaza ny sekretera nasionaly ny antoko fa tsy tokony hitsipa-dolaka ny tanana ny mpiara-mitolona ary tokony hijery ny zava-bitan'ny filoha izy ireo. Malagasy tsy adala ary malagasy mahafantatra ny tantarany tsirairay sotadinotsika fa misy ny depute tompony malety tamin'izany kester izy tamin'izany. Marina ve zany depute sa tsy marina? Anisan'ny zara vola tamin'ny fitondrana azy velona izy manaratsy ny filohatra ny anjery androany ny tantarany tsara ho ny tsirairay sy ny fanaratsianao an'ny filohan'ny Rajoelina akory a nitiavan'ny olona anao fa zao ny zavatra tokony ataony ameko hevitra ihany izy avoa izay tsarany aminao e. Misy no milaza fa tsy niasan'ny fitondram-panjakana amin'izao tsy tokony ho adinoina fa nisy ny fotodrafitra savita na dia nandalo fotoatsarotra aza ny firenena nandritra ny roa taona hoy kosa ny solomavam-bahoaka na Tsimondrano Andry Ratsivahiny. Tenako efa saiky maty tamin'izany aretin'izany a itenenana amintsika fa ho an'ny olona tsy nandihany zany zavatra izany dia afaka miteny hoe tsy nisy izany aretin'izany tompo klasy tompo vavy teto amin'ny firenena fa niezaka ny filoha Andry Rajoelina nanampy atsika nisy mivatsy tsinjo tosika famena inona koa ankohonana miarina sisisa sisisa fa ny olana dede ny olana hoy a ary mbola iverenako ilay teniko tany aloha dia izao hoe manavitra ny ainy malagasy rehetra ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Sahako miteny aminareo ary maso mahitsika menakavy fa betsaka ny fanampiana nataon'izao fitondrana izao ho an'ny vahoaka malagasy tompo klasy tompo goavy ary samy nahazo amin'izay. Mbola maniry amin'ny ilatsahan'ny filoha Andry Rajoelina amin'ny fifidianana amin'ity taona ity ny mpiara-dia aminy araka ny feony hitambaran'izy ireo nandritra ity hetsika teny Tsimondrano ity. Fa manambahiny fampalalam-baovao aminy ity alina ity dia tsy iza fa i Anjarandrina Idalisy avy ao amin'ny Eoaraoe sy Arfid Rakotomanalina na ihany koa hoe Giral miarabanareo tonga sy feto amin'ny fampalalam-baovao. Miarabanao iza moa ny anaranao? Gracia. Averinkely le fanontaninao teo, misy fanontania zao mbola tsy nisy moa. Mbola tsy misy miarabanareo tonga sy eto amin'ny fampalalana. Manahoana ianao faly miarabanao Géral? Misy le danger toy ihany. Salama koa ianao Njakandriamahery. Ehe, dia faly mahafantatra anareo Géral, dia faly mahafantatra ny Idalisy ihany koa. Miarabanareo Menada, miarabantsika rehetra ny atokantrano, dia faly tonga eto amin'ity plateau mahafinaritra be ny TV Plus Madagasikara ity. Ny fanarahantsika tamin'ny horonan-tsafa ampahafantarany ireny a ny fankalazany ny Eoaraoe ny fahadimy taonany efa mangotraka dia mangotraka izy io a ary efa maharitra efa nazavana efa nentinareo teo izay a aiza ho aiza mifanomanana amin'izao herinandro a mialohan'ny ivo ny fankalazana izao. Dimy taona sahady mbola ao koa Géral, dimy taona sahady mangotraka tsy mangotraka tsony mihitsy fa efa manomboka mitady ho vaky hitete mihitsy le vilany dia mitady hivoaka ty ivelany le rehetrany ary noho ny izany dia tsy maintsy bataina. Mangotraka be tena mangotraka be mihitsy ny fanomanana amin'ny apatsiaivony eto efa hitantsika teo nandeha teo vo eo angambany iny ny fampafantarana iny
dimitaona sahady dimitaona sahady ny oarahoe eto amin'ny TV plus ny radio plus an dia tantaraiko fotsiny angamba ny ambangivangy ny lofa avy eo misy ihany no omeny talis ny fampafantarina tsefatsefany ihany dimitaona sahady dimitaona sahady koma piknika eo arahoe eny amin'ny makafi kabanina izy io fa dimy ambe folo ny volana aogostra telo ambyroapolo ambyroa arivo a amin'ity taony ity moa zany mazava ho azy fitsangatsanganana fiarahana ny fety fiarahana mahafinaritra be mahita eo arahoe vatana afaka makamaka sary mahitahita anay mijeritsery anay mijery ohatra ny ahoana rehefa tena hita ny vatana la ihany ve satsykasikasika be tsy mifampikasikasika fa tsy mifampikasika de firahana mahafinaritra be miaraka amin'ny artista be deaibe de korana marobe de revirevy be deaibe de artista be deaibe de miko antalisiny atsipriany ohatra ny ahoana izy ao tontolo ny andro zany lay piknika arak'izay anarana zay de manao hoana ny mety hoe iainana sy falifaliana mandrinyzay tontolo ny andro zay a ny tontolo andro tonga de za tsika mahafinaritra be ny fiarahana satria be deaibe zany nefa nangataka taminay hoe nareo ohatra ny amin'ny telefona ny hita fa maninona ireo tsy mba hita mivantana de ty zany fotoana anankiray tena hoe ndao ary ihoana mivantana tsika indrindrindra ho an'nympakafi rehetrarehetra de ndao ihoana mivantana manomboka maraina mandra-palivan'ny andro mihitsy a amin'ny talata io andro tsy fiasana io a zaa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 
Tsara, ho avy eo Berisja, ho avy eo Njara Marcel Sakirandri, ho avy eo Oplaky, ho avy eo i Norfen Center, ho avy eo Rotsikalo, Keny, Dimaria, izay namorona ny dimy taona sady de ho avy eo ihany koa Tsirira Marola ao anatin'ny Sombasy ny Lion Force ary zay ekipany ora hoe zay vonona preuve mahafinaritra be de misy kilalao be dibe eny, misy trampoline eny, misy pétanque eny, misy basket eny, misy foot eny, misy rehetrarehetra iteny daholo sotisotina ihany koa eny misy sakafo eny toerana raha ohatra hoe mety sahirana ianao hitondra sakafo tsy maninona mihitsy fa misy sakafo eny toerana afaka mitondra sakafo koa nefa na izanona tsy zany a satria fitsangatsanganana le izy matetika matsika ohatra mamelatra lamba hoany zay rehefa io mitsangatsangana de avoaka daholo ny sakafo tsy maninona hoentiny sakafo velarina ny lamba hoany fa misy sale koa eny de afaka mipetraka ho anaty sale ianao zany hoe ndretrarehetra zany de mahazo fafampo e mareko kely fotsiny dimy arivo ny fidipidirana de misy manontany hoe le dimy arivo ve zany ijerena eo ara hoe sa ijerena artiste sa ijerena géral sa ijerena géral fotsiny zay ijerena dalisy fotsiny sa barabasy hoentina eny barabasy ho avy imposy fa le dimy arivo tonga de rehetrarehetra zany hoe mandoa dimy arivo ianao de miditra de afaka sady mijery mpihiry ianao mahita anay mivantana makasary milalao sy miresaka aminay mivantana sy azonao atao rehetrarehetra e de ao anatin'izay dimy arivo zay temperaturany rano mbola latsaka misy roapolo a mangatsika be fa mangatsika be fa rehefa mafana le izy de sokafatsika isy ia misy mametram-pantaniana koa nyolo mazay mbola tsy nakany aloha kafikabanina hoe manahoana ny lalana makeny amle makafikabanina raha izao izy vao andeha hoany a noho ity fetiny eo ara hoe ity mihitsy ndao zay ralla azo fiteny malaza be manara-penitra ny lalana aloha zay voalohany io satria malalaka be baipasy a misy raha hoe avany avaratra tsika misy ny lalam-baovao rokady iny a raha ho antsika avadi atsimo a misy mitsofoka avadi amin'ny baipa ty avoloa akadim-bahoaka de mandeha tsika de ety de tenenina mihitsy nareo le mitatitra amin'iny lalana iny e mesa amin'io fa be deaibe ny olona andehandeha ijery eo arabe pikinika aza pikarina fre bus misy a misy reo le mbomanam-bola misy tsipika maitsomaitso zay izy de maro ny fiara fa namanao réservation ana fiara koa rake satria fitsangatsangana zany fianakaviana mety azo taterahana any koa ny hoe mihitsy fivorim-pianakaviana no atao sady mankafi eo ara hoe no mitondra fianakaviana olona dimapolo roapolo mitambatra fiara ray zany ary ny tena azahoana tombony fa azo atao ihany koa le hoe mety ho maro tsika no tonga amin'io
de amma eo arahoeny eo arahoeny izay mitondra fanabeazana izay kosa aloha tena resaka matotra izay a mitondra fanabeazana izay nisany nafantarana ny eo arahoeny izay mitondra ny fitaizana ho an'ny olona rehetra ho an'ny olom-pirenena indrindrindrindra ho an'ny olona mafimafy loha somary mikirimba kely mivoaka ny lalana tokony ho izy dia mba ajaina ny fandaminany ajaina ny fandaminana rehefa tonga any fa mino kosa izay fa tsisy opefe satria ao anatin'ilay fitazana sy fanabiazana ihany koa izy amma eo arahoeny eo arahoe hatramin'izay dimy taona izay tady dio fa ao daholo ry bebe ry dadabe ry dadato ry nento ry cousin ny kizy ny safiafy olondrehetra manko izany tsinona no antsoina ao anatin'ilay fijerevana n'la eo arahoe ny vatany donka isaorana be dabe ny géral sy dalisy a ho an'ity androany ity a mbola misy ny posy a dia mbola misy ny barabasy a tsy adinitsika izay a amena kokoa kely ry zareo a satria zareo tsy afaka ampiakarina dia mbola misy ekipa be dibe koa miaramiasa aminay atao amin'ity atao amin'ny tv plus ato sy ny rahasatria fondrony tv plus madagasikara la eo araha hoe fa tsy hoe zahay reo ihany a fa misy any ambadika ny hitantsika ihany dia rehefa tonga anareo hitanareo izy amin'ny fitora sasa misokatra ny vavady zany hoe mety tonga any ianao amin'ny efatra maraina tsy maninona fa amin'ny fito sasany ve fa misokatra ny vavahady afaka miditrsika amin'izay fotoana izay maka toerana mahafinaritra be di afiry ary no mirava so dia hoe tamana be manko fa tsisy atorinao any masoandro modiny mampalahelo ary dia mety hitomany mihitsy anareo tohizo ndray ohatra malatsara lesy fa aloha rehefa tonga any tsikatsisy atorina aloha any e so dia taraika any koa amin'dia zay mety isy ao mety misy fampatoriana ia isaorana be dabe ary dalisy niaraka tamintsika tamin'ity androany ity a amin'ny 5 aogostra eny amin'ny makafi kabany eny ambomanambola andro tsy fiasany io a eny fotoanantsika isan'andro mbola misy hatrany a ary toy a izay fampafantarana sy fampatsirovana antsika izay lanonambe a karakarainy eo arahoe a miaraka amintsika izay fa hotoisantsika ny vaovao a amin'nyity anina ity hiakatra ny maripanina mandritra ny 3 indrindra fa ny eto afovoantany sy ny ilan'ny atsimo atsinanany madagasikara ary ny ilan'ny andrefana manomboka rampitso 8 fikorotanana ambony tsy sakamaso na instabilité en altitude no mahatonga izany ranonambarany mpaminavina ny mety ho toetry ny andro hanomevana ny orany tandrivondraoana mety arankohatra kotroka ity fikorotanana ambony tsy takamaso ity mety hiteraka vandra amin'ny faritra analamanga sy faritra vakinakaratra itasy ka hatrany amin'ny ilany atsimo antsinanany madagasikara ihany koa izany raha ny fanazavana santatra lantonirinaina sy erika arnefson noho ny fikorotanana ambony tsy takamaso dia iova ny toetry ny andro mandritry ny 3 misesy manomboka rapitso hanomevahana ny orana tandrivondraoana izany ary mety tondra vandra amin'ny faritra analamanga sy vakinakaratra any amin'ny tapany avaratra ndrefa ny madagasikara no ahitana maripana ambony indrindra ozay tafakatra zany amin'ny 6 degré celsius izany ambony diambony zany zao ny hevitsika mety hisiana havandra ho an'ny faritra analamanga ny any amin'ny faritra vakinakaratra itasya mitatratra any amin'ny ilany atsimo atsinana madagasikara zany hoe ny atanyny faritra vativavy a fitofinany a mety mahazo ihany koa moromanisy matsiatra ambony aorianan'izay a dia somary miverina mitaontsika hoe milamina tsikelikely zany atmosfera zay no azo lazana azy zany hoe manomboka mialan'ny madagasikara indray zany ilay instabilité en altitude dia miverina toetrandro mahazatra tsika mety misy ny tandrivondrahona mipetraka any amin'ny morotseraka tsinanana ho any avoatany manomboka miverina mihamahimaina tsikelikely ny andro azo vana indray ny tsika tsimo any atsimonosy hiakatra kosa ny maripana raha hoanina tamin'ny herinandro lasa teo indrindra fa ny eto afoantany sy ilany atsinanany madagasikara ho foana manomboka rampitso moa ny fampitandremana makasika ny alondrano ho an'ny morotsiraka atsinanany nosy ho ary antsika izao ny voambolana androany dia ny voambolana hoe mibabababa indray ny voambolana ifankazanana mampiasa azy ny hevitry ny hoe mibabababa dia mitaraindraina sy minainaina iray tarika aminy koa ny hoe mikokoko sy midradradradra amin'ny teny frantsay ny azo antika anazy dia hoe solamonte voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fizateny manaraka ity rehefa miteny malagasy tsy misy izay tsy mibabababa na olontsotra na mpandraraha manoloana ny fahatapahan'ny herinaratra lavareny mbetsaka miantoana ao anatin'ny andro iray na koa hoe mampibababababa ny fisin'ny fitohana ny fifamivozana etsero indrindra rehefa maika monjora fidirana miasa hitantsika ihany koa ivoambolany ohatra ao anatin'ity fizateny manaraka ity rehefa miteny malagasy vokatry ny fitangana ny vidim-piainana
Dia mibabababa ao anatin'ny fandarana demokrasia mivantana ny ankamaroan'ny mpiantso rehefa mandray anjara amin'ny fandarana vokarin'ny onjam-peo Radio Plus 100.2 io. Rehefa izay no fantatsika dia azontsika malagasy ampiasana amin'ny andavanandro amin'ny tokony ampiasana azy ity voambolana hoe mibabababa ity ampifanolonoloana amin'ny hoe mitaraina na midradradradra rehefa amin'ny teny malagasy, sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafe azy. TV Plus Madagascar. Oarantsika indray izao ny zanam-pandarana eo ara hoe ndao misambatra ampifaliana miaraka amin'ny vokatra be otrikaina ny tovonatsoa tratrina saramanitra iaby ilay zaza miasa ho anjaza sy ny vahoaka malagasy sy ny rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao premier plus ny atsara trany ho amin'ny fahombiazanao. Premier plus dans la vie il y a les premiers et il y a les autres. Sy ny bijoutery ravaka mividy volamena manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy magasin nouveau TB Orichk box 3 Antananarivo ambany pharmacie Pergola. Sy ny vaovao be vaolinina poudre lavande sady manitra no mandroatra tsara nefa tsy manimba tanana mbola eo foana ilay vaolinina mahazatra antsika vokatra vita malagasy. Sy ny Orange manolotra ho anao moteur santo action Voararan'ny lalàna ny manadala zaza tsy feny taona ary mampikatra. Coupé dans la boîte. Raha mbola araka aminao anatin'ny zanam-pandarana asongadiny grasy andretsoerany toera tena kosa dia ametraka ny veloma ho an'ny manaraka indray veloma ary tompoko. Lafimbavao mahakasika ny fanatanjahantena no hoe tsika atao anatin'ny isongadina.
Nipetraka teo amin'ny laharana fahatelo ambin'ny folo amin'ireo firenena sivy amby roapolo mpandray anjara tao anatin'ny lalao ny Francophonie Madagasikara. Medaly miisa sivy no norombain'ireo atleta sy mpanakanto malagasy nandritra ity fifaninanana ho an'ny tany Mampiasa ampahana manontolo ny fiteny frantsay ity. Anisan'ny songadina tao anatin'ny fahazoana ny medaly volamena ireo vehivavy malagasy tamin'ity lalao ny Francophonie andihan'ny fahasivy izay natao tao Kinshasa ity renivohitry ny Republika Demokratika ny Congo. Fanazavana ireo miaro manana. Omaly no nifarana ny lalao fifaninana ho an'ny tany Mampiasa ny ampahany na manontolo ny fiteny frantsay sy nitsangamenatra ireo atleta sy mpanakanto niaro ny voninahim-pireneny tamin'ity fifaninanana ity satria nandrombaka medaly miisa sivy Madagasikara. Ny telo amin'ireo dia medaly volamena, ny efatra dia volafotsy ary alimo ny roa ka natonga ny Madagasikara teo amin'ny laharana fahatelo ambin'ny folo amin'ireo firenena sivy amby roapolo nandray anjara. Raha ho an'ny sehatry ny fanatanjahantena manokana dia nandrombaka ny medaly volamena teo amin'ny hazakazaka zato metatra misy fefy i Sidoni Fiadanatsoa tao anatin'ny 30 sekondra sy iray ampahazato no nahavitany izany hazakazaka izany ary ny akarany teo amin'ny laharana voalohany. La première est aucune faute, hein, on voit ça à l'extérieur, aucune aide touchée. Forcément, là, l'avant-dernière est touchée. Et derrière, le cassé est parfait. Un bon mètre d'avance sur la concurrence. Sur un Estério qui fait deuxième. Norombany loha rarasoanevy ihany koa ny medaly volamena teo amin'ny taranja judo teo amin'ny vehivavy sokajy latsaka ny fitopolo kilao tamin'ity lalaon'ny Francophonie tao Kinshasa ity. Lavony teo amin'ny famaranana ilay kanadiany Laurence Biron. Narindra rakoto vao kosa nandrombaka ny medaly volafotsy teo amin'ny sokajy vehivavy latsaka ny 5:17 kilao. Nahazo ny medaly volafotsy mbola rakoto ny aina teo amin'ny taranja tolona teo amin'ny sokajy latsaka ny 4:17 kilao. Izy no nisantatra ny fahazahoana medaly ho an'i Madagasikara tamin'ity lalaon'ny Francophonie tao amin'ny renivohitry ny Republika Demokratika ny Congo. Nandrombaka medaly volafotsy ihany koa Fabio Rakoto Arumanana teo amin'ny taranja tenisy ambony latabatra lalaovin'olona tokana. Nitondra avo ny voninahim-pirenena ihany koa Soliniana Malala nahazo medaly alimboka teo amin'ny taranja lutte africaine sokajy vehivavy latsaky ny 5:18 kilao. Medaly alimo ihany koa no azo ny ankoay sokajy vehivavy latsaky ny 5:20 taona rehefa nandresy ny ekipa ny Liban tamin'ny isa 5:20 no 5:20 teo amin'ny lalao fiadiany toerana tamin'ny lalaon'ny Francophonie. Nitondra medaly mody avokoa araka izany delegasiona teo amin'ny taranja basket, tolona, judo, tenisy ambony latabatra ary atletisma. Ho an'ny sehatry ny kolontsaina kosa dia namiratra ny mpanakanto malagasy tamin'nyity lalaon'ny Francophonie andihan'ny fahasivy ity satria nandrombaka ny medaly volamena Irisiany Iratovo teo amin'ny hosodoko hay ny tsiky manaloka no anaran'ny tabilaonina lefany ny faninanana fitaratra tantara ho ay izay kosa ilay sanganasa nataony ny vantana tany an-toerana nambabo ny mpitsara sy ireo izay nitsidika rehetra. Fa nahazo ny medaly volafotsy ihany koa ifitiavana Ratovo teo amin'ny sokajy sokitra. Ny varavarany fihavanana no anarana sanganasa ny netiny ny faninana ary ny Mon Rêve du Monde kosa no novitain'ny fitiavana tany an-toerana ka narisy lahatra ireo mpitsara. Ny farana omaly moa ity lalao ny fifaninanana ho an'ny tany Mampiasa ny ampahany na manontolo ny fiteny frantsay ity ary fantoko tanteraka amin'ny lalao nosy andia amin'ny 12 izay atao eto Antananarivo manomboka fa 13 ny vonoana Aogositra ho avy izao indray ireo atleta malagasy. Dia izay ihany koa no entiko mamarana ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Mankasitrikasika nanaraka izany hatramin'ny fiaran'ny veloma tompoko.